Tafiditra ao anatin'ny kolontsaina ho nosy be ny fampiasana ny fanfara rehefa fety aman-danonana, indrindra fa ny fihetsenana ireo vahiny manan-kajy nosy be izay isan'ny komina voalohany mampiasa ny fanfara tany amin'ny taona 2017. Gaetano Dezatsilavo. Ankoatra ny renivohitry ny faritany, isan'ny distrika sy komina nisy mpitsoka fanfara voalohany teto Madagasikara i nosy be. Raha ny tantara, ny taona 2017 no efa nisy tao an-toerana izay nitantana ny misiona katolika tamin'ny fotoana nisan'ny Père Jean ny tao nosy be. Izao Sara Paul no chef de groupe tamin'izany fotoana. Ta Madagasikara dia nosy be zareky ny komina voalohany nisy ho fanfara io. Efa nisy fanfara ta Madagasikara fa saingy tamin'ny provinsy. Ary na izy tamin'ny provinsy zegny tsy haiky ny miaramila fo zegny ny tompony. Fa raha ohatra ka ny olo particulier tsy miaramila zegny fa ny olo ambo tena hoe tia zavatra manjary na progroupe le fanfara zegny de la mission de inosy be zegny no misy fanfara koa. Ny taona 2018 natolotra no tantanany komunina ambony vohitra nosy be ny fanfara. Ilaina sy miasa ny fanfara ary maro ireo lanonana, fitenana sy fandraisam-bahiny ahitana azy ireo ary efa tafiditra anatin'ny kolontsaina. Maro ankehitriny ireo tanora sy zoky olona mitsoka ity fanfara ity ka efa tsy maharaka intsony ny fitaovana. Vokatry ny fangatahana natao, napetraka ny fanfara faharoa izay natolotry ny mpanakanto Rijady avy ao nosy be. Ana moa tsy nagnano la mizika fa zanaka andehana nagnano la mizika ka andreo ma miamaro le tsy haiky fanfarisy tsy mahampy materiely misy zegny sorti tsy takandreo aby noho ny fanfarisy araiky fa nosy be na avy reo sasy amy vola mpandesa zay Rijady e zay natonga Rijady deside nitondra ekipe vaovao zay. Nisy ny lanonana fampafantarana sy fanolorana ary fitsofan-drano ireo fitaovana ireo izay nateny ireo mpitondra sy manam-pahefana ary ireo lehibe ny sampana ara-panjakana ao nosy be.